aminareo rehetra indray ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Faly manasanao iombona amin'izao fotoam-bavaka izao. Vavaka isika. Raha io mideranao izahay fa Andriamanitra ny lanitra ianao sady mpanjaka ny voninahitra. Ny feonao dia ampy mampikotrokorana sy mandrindra ny ranomasombe. Ko misaotranao izahay fa mbola velonaina ary afaka manantona anao ny alalana izao fotoam-bavaka izao. Tompo, ekenay fa ianao no maharatra sy mahasitrana. Ianao no mahafaty sy mahavelona ary tsy misy mahafaka amin'ny tananao. Koa mampianarana indray anio, hahiatrika ny fotoana sarotra dia ny fotoana isarahanay amin'ny ava-malalanay, satria ianao irery ihany no vatolafo fialofanay. Mitenena ary Tompo, miaino izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Fahaizana miatrika famoiza malala. Izany indray havana ny lohahevitra mbanjintsika amin'ity anio ity. Ho aminareo hatrany aniany Tompo. Inona moa ity famoiza malala ity? Rehefa tonga ny fotoana akan'Andriamanitra ny olona akaiky antsika mba hody any aminy, mety ho dada, mety ho neny, mety ho mpiray tampo, mety ho vady, mety ho zanaka, mety ho olon-tiana, dia raha antsika malala fa mafy izany vanim-potoana izany. Tena ao anatin'ny alahelo isika. Ary indraindray raha tsy miambina dia lasa manota na manome tsinan'Andriamanitra indray azy. Petraka ary ny fanontaniana, ahoana ny fiatrehana izany fotoana sarotra izany? Ny fahamarihana voalohany dia izao: iaino ny alahelonao. Zay ny fahaizana miatrika famoiza malala voalohany. Iaino ny alahelonao. Aza manamelo tena fa ara-boajanahary izany malahelo izany rehefa misaraka amin'ny olona akaiky, rehefa mamohy havana akaiky. Averiko ihany na ny ray aman-dreninao, na ny mpiray tampo, na vady na zanaka, na olon-tiana. Aza mana fa ara-boajanahary izany malahelo izany. Afaka manamarina ao amin'ny soratra masina ianao fa betsaka ny mpanompon'Andriamanitra no nalahelo rehefa misaraka amin'ny havana akaiky. Na Jakoba, na Josefa, na Joba, na Davida, eny Jesosy Kristy aza. Ao amin'ny Jaona 7:17, rehefa nilazana Jesosy fa maty Lazarosy izay akaiky azy tokoa, dia voalaza fa vontona lahelo
no torakovitra izy. Votona alahelo no torakovitra. Tsy elo kariavana ny malahelo fa tena maha-olombelona izany. Faharoa, iany ny alahelonao ka aza matahotra ny hitomany raha ilaina izany. Aza matahotra ny hitomany raha vokatry le alahelo voalaza tetsy ambony ihany zany. Tsy zavatra mahamenatra izany. Saingy izao aza foriporonina na anakaramana olona rehefa tsy vokatry ny fonao, raha tsy vokatry ny alahelonao. Aza tao amin'ny adalàna. Jesosy Kristy koa dia voalaza fa rehefa naheno hoe maty Lazarosy dia mba nitomany izy. Zao no toko fahaika ambin'ny folo, andininy fadimy amin'ny telopolo, ilay andininy soratra masina fohy indrindra ao amin'ny soratra masina. Ilaina izay fanehoantsika amin'ny endrika ety ivelany ny alahelo izay, fa anisan'ny fomba anankiray manamaivana ny alahelontsika izany. Rehefa tsy nahatomany ianao, manaova hira fiderana, manorata tononkalo, zava-dehibe izany. Fa ny fanehoanao ny alahelonao dia tena manampy amin'ny fanamaivanana ny alahelo. Fahamarinana faharoa dia izao: ny fahaizana miatrika famoiza malala, ny fangatahanao ny fampahireza amin'ny Tompo. Angatao ny fampahireza amin'ny Tompo. Voalohany amin'izany dia izao: mivavahaingana raha vao matsiaro tena ianao. Ekena fa maha-olombelona rehefa na eny na ny reny na mahalala ilay fahafatesany havana akaiky ianao dia mety ny alahelo ny tonga aloha. Mety ny fonao ny votona alahelo voalohany, tahaka an Jesosy voalaza teo. Mety ny ranomasonao ny latsaka voalohany. Tsy maninona fa maha-olombelona izany. Fa raha vao matsiaro tena kosa ianao, satria tsy maintsy hizara izany alahelonao izany. Iza no hizaranao ny alahelonao voalohany? Andriamanitra no tokony hizaranao izany alahelonao izany. Mivavahaingana, fa izy no mpamonjy mora azo amin'ny fahoriana. Ny etanjaray mora zaka ozy, ary ny Tompo dia mahay mamonjy ianao. Nanao an'izany no mpanompon'Andriamanitra marobe. Fantatsika fa ny salamo dia ahitana ireo karazana fihetseham-po. Anatin'izany ny fanehoana alahelo. Vakio ny salamo 170, ny 120, ny 130, ny 150, sy ny sisa. Fa ny nahazon'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo naneho ny alahelo tamin'Andriamanitra, mainka koa nahazo ny fampahirezana avy aminy. Mangata ny fampahirezan'ny Tompo, ka angatao ny fanahy masina. Nahoana moa ny fanahy masina no angatahana manokana? Ilay fotsika mavesatry ny alahelo, tsy misy olona afaka miditra ao na dia ny olona akaiky ianao aza. Fa Andriamanitra irery amin'ny alalan'ny fanahy masina no afaka miditra, manasitrana izany fery ny fonao izany. Nalahelo koa ny apôstôly rehefa nilazan'i Jesosy hoe andeha izy, tsy maintsy andao azy ireo izy. Ary fantany fa navesatra ny fony, ka izany no natonga azy naniraka ny fanahy masina, io no nampanantenainy mba hampahery azy. Arak'izay hita ao amin'ny Jaona toko 4:20, andininy 5:40, ambara amin'ny teny Grika hoe parakleto, dia hazavainy ary ambany mpanampy, mpampahery, consolateur ny teny frantsay. Ny fanahy masina no tena fomba feno anatrehan'Andriamanitra antsika, na ety ivelany indrindra moa fa ao anatintsika. Angatao ny fanahy masina. Famarihana fahatelo, ny fahaizana miatrika famoiza malala dia izao: ny fahaizanao miatrika ny fahoriana. Hatreo ilay fahoriana. Raha mbola azonao atao, hatreo ny fiandrasana ny faty, ary hatreo ny fandevenana. Jesosy Kristy rehefa nandre ny fahafatesan'ny Lazarosy dia namonjy avy hatrany any Betany, izay tanàna nisy any Lazarosy. Tena manamaivana ny alahelontsika ny azontsika manatrika izany fomba fikarakarana ny fahafatesany havantsika izany. Ny rehetra raha mbola azo atao, indrindra fa ny havana akaiky, na ny ankizy aza sakatsakana ny ankizy, ka lazaina hoe rahan'olon-dehibe ny fiandrasana sy ny fandevenana, fa mba malahelo lavitra noho isika olon-dehibe koa izy ireo. Ka leo izy mba hanala ny alahelony
aleo izy mba hanamaivana izany vesatra ny amin'izany. Raha any ampitan-dranomasina ianao fa tsy afa-manoatra noho ny antony maro samihafa, ampiasao ny teknôlôjia, azonao mba miatrika izany fiandrasana sy ny fandevenana ny ava-malalanao izany. Aza mandositra fa tsy izany ny vahaolana. Ekeo fa Andriamanitra no mandahatra, izy no maka. Hatreo ny fahoriana ka iaino ny fotoana ny fisaonana. Zava-dehibe io fisaonana io. Tena eken'Andriamanitra mihitsy izany hoe isika misaona izany. Tena ara-tsoratra masina izany. Raha tsy tsanisa fotsiny hoe ry Daniel zao dia voalaza fa misaonana nandritra ny 3 herinandro rehefa namoy malala. Daniel 10:2. Josefa dia misaona any Jakoba ray nandritra ny 7 andro. Genesis 15:10. Ny zanak'Israely dia tena nalahelo tokoa ka dia nisaona any Mosesy nandritra ny 30 andro. Hitantsika eo amin'ny Deutéronomie 4:30-9. Ary io no lava indrindra sy ny sisa sy ny sisa. Tena zava-dehibe io vanim-potoana ny fisaonana io. Ary eo isika no mandraiky io ny fampahirezan'ny Tompo. Fa tsy tokony ho lava reny izany, farak'izay nambara teo, tokony hisy fetrany. Io koa no fiomanantsika hiditra amin'ny fiainana vaovao indray taorian'izay famoza malala izay. Fahamarinana fahaefatra, raiso ny fampahirezana atolotra anao. Izany koa ny fahaizana miatrika famoza malala. Raiso ny fampahirezana atolotra anao. Aza mitoka-monina manoloana ny fahoriana. Aza mitoka-monina manoloana ny fahoriana, fa mainka koa manavesatra ny alahelonao izany. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika mifampitondra izay mavesatra ianareo. Noho izany aza matahotra ny manao fampandrenesana fa fanao tsara izany. Dikan'io manao fampandrenesana dia zao miomana andray ny hafa, iaraka iombona alahelo aminao, iaraka ifampizaka izany fahoriana izany. Andriamanitra mihitsy no mampirisika miara ory amin'izay ory. Ary hoy ny Taolo manambara izany fiombona ny mpiara-monina miatrika ny fahoriana aminao izany hoe fanalana fahanginana izany. Raiso ny fampahirezana atolotra anao, ka aza atao tsinotsinona ny fotoam-bavaka mandritra n'ilay fotoana fiandrasana hatrany amin'ny fandevenana. Aza atao tsinotsinona fa fotoana tahaka an'ireny no tena ilantsika ny fampahirezan'Andriamanitra. Hoy ny voalaza ao Jakoba 5:5, misy azo pahoriana vao aminareo, aoka izy vavaka. Aza atao tsinotsinona ny fotoam-bavaka mandritra ny fiandrasana, fa miteny aminao amin'ny Tompo ary mampahery anao amin'ny alalan'izany izy. Raha mbola azo atao ny fotoam-bavaka any am-piangonana, indrindra moa fa eny am-pandevenana manoloana ilay fasana misokatra, dingana farany fiarakarana izany havantsika nandao antsika izany. Misy herina sy lanjany amin'ny ny mitodika amin'Andriamanitra ao anatin'ny fahoriana, ary tsy hitovizantsika amin'izao tontolo izao izany. Satria ny tenin'Andriamanitra no tena fanasitranana ny fotsika raha votona alahelo isika. Fahamarinana 5 sady farany ry havana. Apetrao amin'ny Tompo ny fiainanao sisa ka iaino. Apetrao amin'ny Tompo ny fiainanao sisa ka iaino. Ahoana no anaovana izany? Ho eto am-bavaka ny toy ny fiainanao. Ny vavaka mantsy dia fantatsika fa firaisana amin'Andriamanitra, fanokafana ny momba antsika rehetra hidiran'Andriamanitra, hiasan'Andriamanitra. Io ihany no tena fanovozana hery. Fantatsika ny tantaran'i Job, tena latsaka i Job rehefa maty avokoa ny zanany. Efa saika namoy fo, fa soa ihany fa tsy nanapaka ny fifandraisany tamin'Andriamanitra. Soa ihany fa nalalany fona ary dia nametraka ny fiainany sisa teo am-pelatanan'Andriamanitra. Dia fantatsika ny toy amin'ny tantara, nanana hery sy fanantenana vaovao indray izy, niverina tamin'ny heriny teo aloha indray, mihoatra noho izany azy. Ary dia tahaka izany koa ny tain'Andriamanitra azy. Tena fotoana fanehoana ny finoana sy ny fatokiran'Andriamanitra ny fametrahanao ny fiainanao ao aorian'ny famoza malala eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ny faharoa dia izao: iaino miaraka amin'ny Tompo ny fiainanao sisa,
iainy miaraka amin'ny tompo ny fiainanao sisa ary matoky azy. Josefa rehefa avy nandevona ny ray dia niverina nakany Egipta, namonjy ny asany amin'ny mampiray minisitra azy ary mbola nivavaka tamin'i Jehovah Andriamanitra. Fa tsy hoe maty ny havana akaiky anao dia maty niaraka taminy koa ny Andriamanitrao. Na tsy hivavaka intsony ianao avy eo, na tsy handray anjara fanompona intsony ianao, tsia matoky an'Andriamanitra. Fa matoa ianao ny velominy dia mbola misy ilany ianao, misy adidy miandry ianao, mety nampahory ianao angamba iny famoza malala iny. Fa zao ny voalaza ao amin'ny fitomanina toko 7. Eny fa na dia mampahory aza izy dia mbola hiatra ihany araka ny habeny famindram-pony. Matoky an'Andriamanitra fa ainy mbola hiantra anao sy hamelombelona anao indray. Ry havana, ho Jesao Kristy ho antsika rehetra namoy malala. Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary manohy akoha. Handeha amboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko. Izay toerako no hitoeranareo koa. Tsy izao hita maso izao ihany no fiainany arahantsika amin'ny Tompo, raha tsy izany dia mahantra indrindra isika ho ten'Andriamanitra. Mbola misy fiainana tsy mba natao tanana fa maharitra mandrakizay. Mbola misy fiainana tsy isy fahoriana na alahelo intsony izay mbola hiarahantsika aminy indray. Koa mahereza fa miaraka amin'Andriamanitra velona. Ho azy rerana voninahitra. Amen. Ulia
Ivavaka isika riavana. Misaotra ry Tompo nampianatra anay hahiatrika ny trangam-piainana rehetra ety an-tany. Eny fa na dia ny fotoana hamozana ny malala anay, ny ankohona anay azy. Tompo, zareo amin'indra fonao ary, ireo rehetra namoiavana, ao namoy ray, ao namoy reny, namoy mpiray tampo, vady, zanaka, olo-tiana koa. Ho any amin'iza moa zay Tompo, ianao ihany no manana miteny ny fiainana mandrakizay. Ianao le mpamonjy mora azo amin'ny fahoriana. Koa tario ahazaka izany zara fahoriana izany izy ireo. Kasio ny fony ary hamaivany ny alahelo. Ampio izy ireo ao anatin'ny fotoana fisaonany. Aza vela hamoy fona hitanondrika lava. Tario ho sako hiatrika ny fiainany akobanandro ao arian'izany fisaonana izany. Tario indrindra amin'ny fanarahana sy ny fanomponanao Tompo. Dia vangio ary izay rehetra marary, ka ataovy manan-kely amin'izy ireo ny heriny dia kapoka ny aretan'i Jesosy Kristy zanakao mba ho fanasitrana anazy. Arovy sy tolory fahalalana koa ireo mpitsabo isatsikajiny manoloana ny adidy mavesatra miandry azy ireo. Tompo, zareo ny fiainanay mpanaradianao. Ankininay aminao ny asanay mba ho lavorary izay rehetra kasanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, le fanaresy ny fahafatesana. Amen.